Faly miarabantsika rehetra manaraka izao famelabelarana momba ny fikarohana bibliografia izao sy ny fandarana azy. Fanamarihana voalohany efa nisy famelabelarana talohan'izao niarahana tamin'ny ministère de l'enseignement supérieur nitarihin'ny professeur Arsène izay saorana azy. Fanamarihana faharoa izao izay manolotra an'izao dia tsy nianatra manokana momba ny rehetrarehetra tolotreto fa ny fampizarana amintsika dia vokatry ny traikefa teo am-pampiasana azy. Raha azo lazaina zany dia ny atao hoe côté pratique. Mino aho fa maro amintsika ny mahay antsipiriany momba ny logiciel na ny site web izay ho zarainy eto, ary mino aho fa hifampizara ihany koa ireo mahay, fa ny ataoko dia misarika ny saintsika fotsiny amin'ny fampiasana sy ny antony ilana azy ireo. Hojerentsika amin'izany misy fampidirana kely fohifohy, dia avy eo jerentsika ny momba ny Google Scholar, momba ny Zotero, ny EndNote, avy eo fidipidintsika izay rehetrarehetra voalaza izay. Ny tanjona zany eto dia hoe ahoana ny fanaovana fikarohana bibliografia rehefa manao thèse na mémoire, ahoana ny fomba fankalana ny référence anatin'ireny bibliografia nikarohana ireny, ary ahoana ny fomba tsotra anoratana azy ao anatin'ilay mémoire na thèse izay atao. Nahoana ny natao izao famelabelarana izao? Natao izao famelabelarana izao satria tsapa fa misy olana be amin'ny fiabilité, zany hoe ireo document izay ampiasain'ny mpianatra na ny mpikaroka indraindray dia tsy dia tena fiable loatra eo anivon'ny tontolon'ny ara-tsiansa. Matetika kanefa dia tsy tsapa fa anatin'ireo document fiable dia maro tokoa ny maimaimpoana, ary tsy mahafantatra ny fisian'izany ny maro amintsika. Rehefa eo am-panoratana anazy dia tsapa fa misy fandaniam-potoana be, ary ny fanoratana azy koa indraindray dia tsy fiable, na dia azo ary ilay document tsy voamarina tsara iza marina ny tena mpanoratra azy, dia indraindray lasa manoratsoram-poana. Marina kanefa fa misy ny atao hoe norme, zany hoe efa ifanerahan'ny comité ara-scientifique ny fomba fanoratana an'ireny référence bibliographique ireny. Ny olana zany tsy dia misy loatra ny atao amin'ny teny vahiny hoe systématisation, na an'ilay référence ireny mandeha automatique ka lasa miverimberina ny référence iray. Fantatsika tsara fa raha nomenao numéro ny référence iray ao anatin'ny mémoire na thèse nosoratanao, raha mbola miveriny ny ampiasainao dia tsy mahazo numéro hafa iny fa mila tadidy hoe iny ihany ilay numéro nampiasaina. Ary manarak'izay eo am-panoratana indraindray dia misy erreur amin'ny resaka fanisana ohatra, ary erreur ihany koa amin'ny resaka fanoratana an'ilay bibliografia. Ny olana nefa dia izao: ny mpanao thèse matetika dia indrepandea amin'ny fiainany ihany izy no manao an'io, nefa io tantara indrepandea io dia mitoetra amin'ny tantaram-piainany rehetra ary manamarika ny tantaram-piainany raha ny fanaovana thèse na médecine ohatra. Ho an'ireo mpikaroka ihany kosa na ireo anatin'ny atao hoe spécialité dia tsy maintsy manao an'izany fikarohana izany, ary tsy maintsy mitatitra any anaty bibliografia mandritra ny fotoana fianarany, ny cursus ianarany. Inona ny olana? Lany fotoana amin'ny zavatra azo lazaina hoe tsy dia misy dikany ireo mpikaroka ireo sy ireo mpianatra, ary tsy manam-potoana intsony hifantohana amin'ny tena votoatin'ny zavatra ho soratany.
Ny olana fahatelo dia lasa tsy dia misy fiabilité tsy dia misy fiabilité loatra ny fikarohana ataon'ny mpikaroka sasany satria tsy manam-potoana intsony izy. Ozy tsika teo aloha hoe lany amin'ny zavatra tsy tokony handaniany fotoana izy, ary misy norme izay angatahan'le comité scientifique indraindray tsy voaaraka ara-dalàna. Inona ary ny vahaolana? Ny vahaolana atolotra mba mahana an'izany rehetrarehetra izany dia ny fampiasana ny Scholar Google, ny Zotero ary ny EndNote. Ka ho jerentsika voalohany amin'izany ny Google Scholar. Ny Google Scholar dia servisy amin'ny Google. Asa efa fantatsika fa amin'ny Google dia misy fikarohana sary, misy fikarohana texte, misy fikarohana vaovao, ary ao anatin'io servisin'ny Google io koa izay maimaim-poana dia misy fikarohana ireny atao hoe article na publication scientifique ireny, izay ilaina rehefa manoratra boky. Io Google Scholar io dia manangona ny ireo atao hoe journaux izay miainga avy amin'ny éditeur lehibe amin'ny fanoratana scientifique. Ka ao anatin'izany le ataontsika hoe article, ny thèse na fikarohana nataon'ny mpianatra. Ao anatin'izany koa misy citation, izany hoe teny tanterina fotsiny, ary hita ao anatin'ny Google Scholar koa ireo boky scientifique. Nanomboka tamin'ny 2014 no natombohan'izy io, ary tamin'ny 2012 dia nahasahana 520 isan-jato io fikarohana io. Ankehitriny dia efa misy hatrany amin'ny 389 millions ny bibliografia ao anatiny, araka ny fikarohana nataon'olona tamin'ny 2012. Inona sy inona ary azo jerena ao anatin'io Google Scholar io. Mba ahafahantsika mijery anazy mba mampiatra azy dia andeha sokafantsika le Google Scholar. Araka ny hitantsika scholar.google.com. Io zany ny hitantsika raha vao misokatra io. Io zany tsika tokony hanao fikarohana. Raha hisafidy fikarohana iray tsika, ohatra atao hoe diare, dia ohatra manao fikarohana Google, eo amin'ny bara eo no anoratana azy. Marihana aloha fa rehefa manoratra sika amin'ny Google, izay ny tsara amin'ny internet dia manana proposition izy. Raha diso fanoratra sika dia matetika ahitsiny. Mila fatarina nefa fa misy dikany be ny mots-clés izay ampidirina. Izay ny antony antsoina azy hoe mots-clés. Raha te hitady zao tsika hoe diarrhée chez le nourrisson, dia diarrhée chez le nourrisson. Marihana fa ny mots-clés zany misy anankiefatra: diarrhée chez le nourrisson. Inona no karohany? Izay article rehetrarehetra ka ahitana mo hoe diarrhée chez le ary nourrisson dia karohany. Marihana zany fa tsy voatery tafiaraka ireo anatin'ny fehezanteny iray. Raha hitantsika zao ny titre voalohany de traitement nutritionnel de diarrhée aiguë du nourrisson. Any anatinatiny ihany no mety ahitantsika le mot hoe chez sy le hoe le. Ny azo lazaina zany ilay hoe le eto tsy dia zava-dehibe loatra ao anatin'le mots-clés, fa ny tena mots-clés eto hoe diarrhée sy nourrisson. Dia fahafahantsika le hoe diarrhée nourrisson. Le chez sy le le dia le diarrhée sy nourrisson fotsiny, zany hoe izay valim-pikarohana misy hoe diarrhée sy nourrisson. Inona nefa ny olana? Ny olana dia manana 13 400 résultats isika.
izay tsy manam-potoana loatra hijerevana azy ireo rehetra. Noho izany mila atao mazava tsara ilay fikarohana ataontsika. Raha anao mazava tsara ilay fikarohana ianao dia ampiasa phrase exacte dia manao guillemets. Ohatra hoe diarrhée chez le nourrisson dia asiantsika farangisosina de chez le nourrisson. Raha asiantsika ny farangisosina io zany izy dia izay article rehetrarehetra misy phrase exacte hoe diarrhée chez le nourrisson no avoakany ao. Raha jerentsika zao le citation faharoa ity dia misoratra mihitsy hoe diarrhée chez le nourrisson. Marihana fa ny Google dia mampitovy ny singulier sy ny pluriel matetika, fa jerentsika izy raha ao anatin'ny farangisosina raha ataony mitovy izay. Raha vao anaty farangisosina izy dia tsy maintsy ilay pluriel mihitsy ny raisina nanoratsika diarrhée, dia raha nanao an'ity zao tsika dia 12 ihany ny résultat. Raha ilay teo alohantsika dia 17 ny résultat. Zany hoe mazava kokoa zany le zavatra ho karohana rehefa tena siotsika hoe izay le mot tadiavina. Arakaraky ny zavatra tadiavintsika zany no ahafahana mampiasa an'le guillemets na anajanonantsika azy. Enoko fa mazava le izy raha ohatra ny misy tsy mazava dia afaka notanina ihany. Ohatra ny ahoana koa ny Google rehefa manao fikarohana. Rehefa manao fikarohana ny Google dia izay mot soratantsika voalohany no tadiaviny voalohany. Dia avy eo izay mot soratantsika faharoa sy ny fahatelo sy ny fahaefatra ainsi de suite. Zany hoe misy dikany kokoa le mot soratana voalohany. Izay mot clé tena important zany no soratantsika voalohany. Eto ohatra zany tsika dia hijery an'ilay hoe diarrhée chez le nourrisson. Diarrhée chez le nourrisson zany ahitana valiny 17. Ao anatin'io valiny 17 io dia mety vitsy no azontsika trandrahana. Dia ny olana tsy dia manatsafidy loatsika satria ka manao tezana mémoire dia mila bibliografia amin'ny 90 eo. Dia andao ho ataontsika hoe diarrhée fotsiny le izy nourrisson. Jereo fa hitantsika eo zao hoe diarrhée avec S dia nourrisson 13400 résultats. Raha fahafahantsika le S dia 13200 résultats izy. Zany hoe misy mahasamihafa anazy ihany. Averiko amin'ilay pluriel le izy. Ao anatin'ilay 13400 résultats zany zay document rehetrarehetra misy hoe diarrhée sy nourrisson. Eo amin'izay zany tsika jerena hoe iza ny tena mety amintsika dia anisan'ny zava-dehibe indrindra ny daty satria sarotiny be hoe farafaratsiny rehefa manao fikarohana dia ny fikarohana izay tao anatin'ny 10 taona matetika no angatahan'ny université na ny fianarana. Dia afaka manoratry isika atao amin'ilay période spécifique itsika zao 2020 dia afaka manoratra hoe anomboka 2010 ka hatramin'ny 2020 dia alefa le fikarohana. Lasa miena 6760 le izy, zany hoe mahomby kokoa arak'izay tadiavantsika anazy. Rehefa mikarotsika dia misafidy trier par pertinence ave arakarak'izay document tena pertinent indrindra zay tena mifanakaiky indrindra amin'ny mot clé ve no aseho voalohany, sa trier par date, zany hoe izay document nivoaka farany indrindra no miseho voalohany. Fanamarihana rehefa manao le période spécifique tsika dia tsaratsara trier par pertinence no atao satria efa ao anatin'le intervalle-na daty ilayntsika le izy. Raha ohatra kosa tsika ka tsy nanao période spécifique dia afaka nanao trier par date tsika dia atombony amin'izay
document farany indrindra le izy dia mandeha tsikelikely, zany hoe izay document hitantsika zany dia zay récent indrindra. Eo amin'le langue indraindray mantsy ary matetika tsy document amin'ny teny frantsay ihany fa misy document amin'ny teny anglisy koa. Fa ny mot-clé antsika moa zao amin'ny teny frantsay dia normal raha amin'ny teny frantsay ny ankamaroany saingy raha mafizitsika zao le 6760 résultats ka cliquentsika le hoe recherche les pages en français dia hitantsika ny hena 6430 résultats. Manarak'izay ny brevet sy ny citation, marina fa le brevet citation ireo tsy voatery document ny tao anatiny, ka mba tsy hanahirana antsika raha tena hitady document tsika dia décochena le brevet dia nena 6430 dia décochena le citation dia lasa 6310. Zany hoe le fikarohana nataontsika zany me mazava ihany. Eo amin'le fanaovana le mot-clé mbola misy hevitra hafa ihany koa afaka hanaovana anazy, hoe tanàna taiza no tsara karohantsika, ohatra ny soratantsika hoe Madagasikara ohatra dia ampidiritsika anaty mot-clé le Madagasikara dia lasa 580 le izy, dia mamoaka fikarohana izay plus ou moins sûr tsika fa fikarohana avy aty Madagasikara ihany le izy. Averiko amin'ny teo aloha. Afaka jerentsika koa hoe tao anatina journal anankiray manokana nanaovana anazy dia iny tsy idirantsika lala fa misy hoe inona dia soratanao ny journal sy ny sisa. Fa jerentsika amin'izay ary ahoana fomba fiseho an'le valim-pikarohana. Rehefa miseho le valim-pikarohana dia miseho voalohany indrindra ny lohateny. Eto zao étude épidémioclinique de diarrhée aiguë à rotavirus chez les nourrissons à l'hôpital Jason Saint-Louis de Lubumbashi, République démocratique du Congo. Miseho manaraka ny mpanoratra azy tao anatin'ny journal inona oviana dia aiza le site ahafahana maka an'le document électronique dia maka échantillon kely izy na famitinana. Zava-dehibe tena lehibe indrindra ao anatiny dia ny fisian'le crochet eto. Le crochet eto raha ohatra ka hanao citation zany tsika momba an'io dia afaka eo dia efa mijanona vao miklique an'iny dia afaka misafidy hoe iza amin'ireo. Ity zao ohatra ny momba le boky dia afaka misafidy tsika hoe sélectionner izy dia copier dia avy eo afaka apetrakitsika any amin'ny farany devoir. Eo aloha zany dia tsy voatery mampiasa an'le logiciel hafa fa afaka mionona eo izay tsy manana na ka mampiasa an'le logiciel. Nefa ho hitantsika ao aoriana fa misy antony ihany ny ilana an'le logiciel fa mijanona eo. Raha mijanona eo manaraka tsika dia mahita hoe le cité. Io zany milaza hoe impiry izy ny voatonona, cité 6 fois dia teneny le article anankenina tanterana an'io document anankiray io. Matetika mantsy ireny mifandraikindraika amin'le document. Jerevantsika ihany koa ao manarak'izay ny autre article. Tao amin'ny panafricanne médicale zao dia autre article izay mifanahtsahana amin'io document anankiray io. Dia izao misy karazana version anankifito azo hitadiavana azy. Les 7 versions ozy izy dia ireo daholo ny version an'le article. Jerevy tsara le izy fa misy version tsy misy an'le hoe PDF aty amin'ny ilany dia misy ity. Zany hoe raha sanatria zany tsy hananantsika accès le iray dia mety ny anankiray ny hananana accès. Zay aloha zany zava-dehibe zay. Raha ireo markentsika dia mitovy daholo ireo titre ireo. Raha jerentsika aty amin'ny ilany havanana. Ilany havanana dia misy hoe PDF ny dikan'io. Raha miklique an'io tsika dia tafiditra amin'ny version PDF. Dia io zao tonga dia afaka maka an'le izy avy hatrany. Marihana fa ny article izay mipoitra amin'ny Google Scholar dia mba
manakaikikaiky ny tena ilaina na efa marian'ny Google Scholar fa tsy voatery nandalo comité scientifique avokoa ireo document ireo fa au moins aloha mba document natao amin'ny fikarohana. Ny olana mantsy ny mpianatra matetika dia miditra amin'ny recherche Google tsotra dia tafiditra amina forum de discussion izay ady hevitra tsy nataon'olona scientifique matetika. Fa rehefa miditra amin'ity Google Scholar ity tsika dia tafiditra amina article izay averiko ihany mety nandalo commission na tsy nandalo commission fa iny angambany somary miditra lalina vao tena mahita an'iny. Manarak'izay misy an'le étoile. Le étoile iny raha ohatra hoe homarianao le izy dia enregistré ao anatin'ny bibliothèque izay amin'ny internet iny angamba tsy hidirantsika loatra. Izay momba n'le fikarohana amin'ny Google Scholar. Inona ny tsara marihana? Ny tsara marihanao amin'le Google Scholar dia misy document gratuit ao anatiny ary misy document vidim-bola. Dia raha fetsifetsitsika dia mijery an'izay ohatra ny misy zao misy hoe les 4 versions dia jerevy tsara fa indraindray misy manome article ao misy miditra any amin'ny citation. Raha klikentsika zao ny anankiray dia tafiditra amin'ny John Libey Eurotext tsika dia misy manome version PDF izy. Dia vao klikentsika io version PDF io dia mampiditra login zany hoe mila mot de passe vao mahazo an'ilay document. Io zany zao ny karazana document tsy azo gratuitement. Manarak'izay misy citation fotsiny. Ity mbola anatin'ilay John Libey Eurotext ihany dia ity koa citation fotsiny. Iny zany zao karazan'ilay document tsy azo maimaim-poana. Marihana nefa fa ao anatin'ny 6310 résultats raha tena mikaroka tsara tsika dia mety mahita document au moins kosa 60 document mifanaraka mitedavana nefa maimaim-poana. Izay zany ny amafisina hoe possible mihitsy ny azoana document maimaim-poana nefa manakaikaiky ny fiabilité. Izay momba le Google Scholar. Mino fa raha misy fanontaniana dia mbola afaka mametraka dia fampizarantsika ny famaliana azy. Manaraka ny Google Scholar dia ny Zotero. Ny Zotero dia logiciel na gestion na référence zany hoe fandaminana référence izay maimaim-poana ary misokatra ho an'ny rehetra. Io zany dia appréciena fampiasana azy. Misy olona efa mahay mampiasa anazy tanteraka fa ny antsika aloha eto hafa sy tsotra no ampiasantsika anazy. Io Zotero io koa ny afaka andaminana ny données bibliographiques rehetrarehetra sy ny document rehetrarehetra nanaovana fikarohana. Inona ny tena atohany zany hoe ny tena mampiavaka azy ankoatran'ny maha hoe maimaim-poana anazy. Izy dia miraikitra ao amin'le navigateur web zany dia le Google Chrome, Mozilla Firefox sy ny sisa. Ny eto moa zany Google Chrome no ampiasaiko ary io aloha no sura fa mety amin'le Zotero fa ny sasany tsy dia mahazatra loatra. Dia afaka synchronisena amin'ny données ao anatin'ny ordinateur zany hoe ampifandraisina le amin'ny internet sy le efa enregistré ao anaty ordinateur. Les références zany io zany hoe le mombamomba an'le article nalaina izay soratana any amin'ny farany devoir soratana le bibliographie. Dia afaka migénérer citation afaka manoratra citation note na bibliographie ihany koa io Zotero io. Izay aloha ny tena ampiasaintsika eto. Caractéristique zany momba anazy dia manao capture izy mandray misintona ny données any anatin'ny reny site web reny. Ary afaka koa izy mamindra ny données io anatin'ny traitement de texte. Raha miditsika miditra eto amin'ny Zotero amin'ny maha logiciel libre anazy dia possible izy alaina sur internet, tsotra be le izy mitape google.com dia manindro hoe Zotero
download. Rehefa manindry Zotero download dia tafiditra amin'ny site-ny fangalana Zotero. Rehefa tafiditra amin'ny Zotero download io dia misy karazany anankiroa aloha le izy. Zotero ho an'ny Windows. Ity le téléchargena dia installena ohatra mi-installer logiciel rehetrarehetra. Averiko ihany fa maimaim-pony izy io. Tsy dia misy dikany nefa izy amin'ity fampiasantsika anazy ity raha tsy téléchargena ihany koa ilay Zotero connector. Amin'ny maha connector anazy dia araka ny lazaina teo aloha dia mampifandray an'ilay Zotero sy ilay ordinateur ilay izany hoe ny internet sy ilay ordinateur dia ilaina be. Za moa zany tsy mila mi-install anazy satria efa misy atao anatin'ny ordinateur. Mino fa tsy dia anano sarotra loatra fa ohatra mi-installer logiciel rehetra izy. Mba tsy handany fotoana dia tsy miditra be amin'iny sika fa ataontsika efa misy le Zotero dia ohatr'izao le Zotero. Ity izao le Zotero mila sokafana le Zotero rehefa manao fikarohana. Reto moa zany efa nisy document maro nitadiaviko fa raha iverena antsika le hoe diarrhée chez le nourrisson dia eto amin'ity plus nouvelle connexion ity za mamorona diarrhée nourrisson. Dia ok dia namorona biblioteka vaovao dia lasa amin'izay tsika fa andehanao fikarohana amin'ilay Scholar Google. Rehefa nanao fikarohana tsika dia hoe diarrhée nourrisson dia ilay jerentsika période spécifique efa nisafidintsika 2010 ka hatramin'ny 2020. Trié par pertinence, page française inclure, pas inclure les brevets, pas de citation. Marina fa misy an'ity créer alerte aty raha vao manao le créer alerte ianao dia ampidirinao ny mail anao dia isaky misy document momban'ny diarrhée sy nourrisson dia mahazo mail vaovao ianao. Fa namarihana tsotra fotsiny miverina eto isika. Raha jerentsika tamin'ilay Zotero raha manokatra Google tsotra dia izay da ity amin'ny voalohany dia avy eo mivadika ohatran'ity page ity izy. Io zany milaza fa page web io ity io tsy dia misy zavatra sotomina loatra fa page web tsotra io. Raha sokafantsika kosa kanefa ity dia mivadika sarina document le izy. Raha vao mivadika sarina document izy dia midika an'izay misy document fantany ary ananany ny référence bibliographique. Dia afaka mikliquer tsika ohatra alaitsika ny rehefa avy ny téléchargentsika ohatra ny traitement nutritionnel, traitement reto anankitelo voalohany reto dia cliquer-tsika izy ity dia iza sy iza aussi izy dia traitement nutritionnel, traitement médicamenteux, évaluation. Ataontsika ny ampin-dilution ity. Raha ohatra hoe tia sélectionner azy rehetrarehetra dia manao le select all. Rehefa vita izay dia ok. Raha vao manindry an'ilay ok tsika dia enregistrer le Zotero ao anatin'ny ordinateur atsika le izy. Jerevy tsara fa misy an'ity full text ity ao. Dikan'io full text io sady nalainy le référence no télécharger le bibliographie. Ireto kosa dia nalainy fotsiny le référence fa anjarantsika avy eo no maka le bibliographie dia miditra ato amin'ilay Zotero tsika dia ireo milahatra ireo le izy. La dilution du lait io zao no nalainy le PDF. Raha jerentsika le izy dia marianao le izy. Ireo daholo zany ny auteur, ny titre, ny article de revue ny karazany rehetrarehetra taiza page fikatra ny page firy nangalana anazy raha misy note raha misy marqueur na rehetrarehetra ainsi de suite. Ireo zany zao izy anankiefatra dia ahitana ohatr'izay daholo. Mba tsy handanitsika fotoana dia tsy miditra lalina be tsika fa ny zavatra marihana zany eto dia nalain'le Zotero ireo référence ireo. Tsy nila nanokatra an'le documentsika dia nikaroka tany anatiny ary plus ou moins fiable hoe satria le éditeur le mpanoratra an'le boky na le éditeur mihitsy no nanoratra an'ireo. Izay aloha zany ilantsika an'le Zotero hatreto. Izay ny fomba tsotra ilana Zotero fa io Zotero io koa dia mahasolo ny asan'ny EndNote.
zay mariako fa tsy de voafehako loatra le izy dia tsy de ho resahako. Rehefa vitantsika izay dia miditra amin'ny EndNote tsika. Ny EndNote dia logiciel na gestion na référence ihany koa. Izy ny anisan'ny malaza indrindra ary mety ho diso fa amiko ny farany tsotra ampiasaina indrindra, izay nga mahatonga anazy malaza, nefa marihana fa vidim-bola izy fa tsy maimaimpona. Izany hoe raha ianao mampiasa an'ilay Zotero dia aleo mionona amin'izay. Inona ny asan'ilay EndNote? Mamorona bibliothèque de référence izay hitantsika hoe rehefa avy eo ohatran'ilay tamin'ny Zotero teo, dia mi-exporter anazy, izany hoe maka an'ireo afaka alefa any amin'ny le asa izay ataontsika. Raha vao klikentsika izany le hoe EndNote teto dia tafiditra amin'ilay logiciel EndNote tsika io. Inona ny ifandraisany amin'ilay Zotero? Rehefa nanao ilay fikarohantsika tany amin'ny Zotero dia tsaratsara afindrantsika any amin'ny EndNote ilay izy. Tonga aloha dia sokafako mahadaneto ilay Word fa somary miramina kely ilay ordinateur. Le Zotero rehefa jerentsika dia ireto référence reto dia sariantsika makany amin'ny EndNote. Sélectionneko izay alefako any amin'ny EndNote, eto izy rehetrarehetra, ataoko clic droite et exporter les documents. EndNote XML le forme, ato misy forme hafa fanaovana azy fa eto angamba safidsika EndNote XML dia tadidy izay forme zay dia exporter les notes. Raha misy fichier dia exporter les fichiers. Izany hoe raha ny PDF vao télécharger dia afaka exporter ihany koa. Dia cliqueko ity dia miditra amin'ny OK tsika, dia tsy maintsy miteny izy aiza nanaovana azy, dia eto zao tsika eo amin'ny bureau dia ataontsika hoe diarrhée ilay izy. Vita izay dia afaka sokafantsika aty amin'ny EndNote amin'izay izy dia mi-cliquentsika ato amin'ny EndNote file dia import file. Dia EndNote XML le forme teo fa ato koa misy forme hafa. Tadiavintsika ilay izy tao amin'ny bureau nametrahantsika anazy teo dia nataontsika diarrhée ny titrany. Andraso kely diarrhée tato anatin'ity ilay satria nisy forme PDF. Dia cliquentsika ity XML ity dia ouvrir dia import. Rehefa nataontsika import ilay izy dia sotominy tato amin'ny EndNote izy anankiefatra. Ity zao ho an'izay document attaché ity ilay tenentsika teo misy PDF miaraka aminy, izay azo jerena ato ilay izy. Azo jerena ato ilay izy aiza ilay PDF miaraka aminy. Dia ity zany zao ilay référence rehetra ananantsika. Dia zao zany zao ny ao anatiny ao. Reto mifindra atao anaty EndNote. Maninona nafindrantsika atao anaty EndNote ilay izy araka ny lazaiko ana manokana EndNote aloha mahazatra anazy satria moramora amiko ny mampiasa azy. Rehefa tafiditra atao anaty Word amin'izay tsika dia andeha hanoratra référence amin'izay tsika. Nanoratra ohatra hoe nanoratra voapoana fotsiny mba haingana anazy. Nanoratra an'io za dia hitako hoe taiza ny référence nangalako anazy dia miditra eto aloha dia miditra amin'ny EndNote afaka mipasser fenêtre na manao hoe go to EndNote dia tafiditra eto dia oza hoe taiza ny nangalako an'io tao anatin'ity traitement nutritionnel ity ohatra. Dia miverina any amin'ny Word dia maka eto amin'ny ilany ankavia dia insert selected citation, izany hoe ilay sélectionneko tary no atsofoko. Dia jery tsara fa soratany hoe 1 dia eo ambany io ilay izy. Ohatra ny hitantsika ny anaty tezy dia afaka soratantsika eto ambony hoe bibliographie. Ohatra ataontsika times aloha araka ny mahazatra. Times izy rehetra angambany ataontsika times amin'izay mba amin'ilay mahazatra amin'ny masontsika. Dia miverina eto amin'ilay onglet EndNote. Io zany zao ilay izy fa nosoratany teo iny anankiray iny traitement nutritionnel tao anatin'iny nangalantsika anazy. Mbola mitohy ny fanaovana rédaction marihana zany fa inona ny tokony atao.
efa mafisina foana fa alohany anaovana thèse na mémoire dia mila ananana daholo aloha ny bibliografie zay vao manomboka manao anazy, atsorina hoe zay vao misaventurer manao anazy, satria indraindray tsy ananana bibliografie izy dia mihitsoko ianao dia atsofoka ao anatin'io daholo zany le référence rehetrarehetra empolo zay hitanao na ho ampiasaina na tsy ho ampiasaina, na 100 na 200 na hatramin'ny 1000 afaka ampidirinao fa ianao fotsiny misafidy an'le izy. Rehefa mandahatra anazy ianao ka be da be loatra le izy afaka alefanao par ordre alphabétique ny auteur, B zao C M D F S arakaraky ny taona, cliqueny ny arakaraky ny titre an'le document sans sisa sans sisa. Le traitement nutritionnel zany zao safiditsika dia jery fa lasa misy an'ity sarina word ity efa ao anatin'ny document antsika izy io. Rehefa nitohy ny fanoratantsika dia nanoratra zavatra hafa indray isika dia nitenitsika hoe taiza no nahitana an'io dia miverina any amin'ny endnotes tsika dia hoe tao anatin'ny dilution du lait nahitana io sélectionnena le izy dia miverina anaty words tsika insérer selected dia jery tsara fa nataony hoe 2 le izy. Le fomba fanoratana le référence aty ambany aloha dia marihana fa afaka misafidy karazany number da reto zao misy style izay ampiasana matetika angamba matony ataony eo. Raha nanatin'ny journal hoe immunity zao le izy dia miova ny fomba fanoratana azy, tonga dia miova ho azy le izy. Zany hoe le mpanao fikarohana zany rehefa manapa-kevitra fa andeha hanoratra any anatin'ny journal iray dia tsy mila miasa saina intsony fa tonga dia tsy tadiavina fotsiny izy. Raha sanatria tsy hitanao ao le izy, raha sendrasendra tsy hitanao averiko number daloha le izy, raha sendrasendra tsy hitanao dia select anao style dia manana karazany be da be mihitsy anao ohatra ny ahoana le izy, ohatra hoe tany anatin'ny journal auto-laryngologie comme ça fotsiny dia ok, dia le auto-laryngologie zao ohatr'izao ny fomba fanoratana azy. Dia io zany arakaraky le critère apetraky le fianarana sy le journal izay amoahana anazy fa nitsotrotra aloha eto number. Fampiasa matetika aty amintsika koa Vancouver, raha Vancouver izy dia ohatr'izao ny fomba fanoratana azy. Io zany efa nataony filaharany araky ny le journal. Avec number daloha izy fa intsotsotra. Avy eo rehefa nataonao amin'izay le izy dia jery tsara fa tonga dia nataony hoe 2 le izy. Raha mbola noratra article manaraka isika dia jery tsara fa ao anatin'ny le document zao rono eo dia misy article nampidirintsika évaluation du traitement. Ianao zany tsy mila miasa saina rehefa nisoratana io sa tsy nisoratana dia insérer sélection. Iny zany zao nisoratany numéro 3. Nandeha tany anaty devoirany ianao dia tao tena le numéro 2 anao nanoratra dia naverinao nitenenina le traitement nutritionnel dia ianao moa tsy nahalala hoe fatao izy fa nisélectionnenao ty dia lasa ianao napiditra anazy. Dia raha remarquenao tadidiny iny hoe 1 na any amin'ny document faharoa amin'ny 50 ary ianao dia mbola tadidiny iny hoe 1 na 2 dia izay le tenenintsika tany amin'ny voalohany indrindra tsy misy redondance le izy fa tadidin'le ordinateur. Indraindray tsika makany amin'ny rapporteur dia rehefa tsara ny rapporteur le izy dia ozy ny rapporteur hoe tsy ampy io fa ampio ato dia ampitsika document atao tena terany ato. Rehefa nampitsika référence atao dia nisafiditsika référence izany efa ao anatiny dia traitement médicamenteux ohatra. Zafady traitement médicamenteux ohatra dia insérer selected citation. Dia raha vao nampidiritsika le 3 dia jery tsara fa tonga dia décale le 3 teo lasa 4. Zany hoe efa mandeha automatique amin'ny fanoratana azy. Eto mantsy izy tsy misy olana satria 1 2 3 4 fa rehefa tafiditra any amin'ny 40 50 amin'izay tsika dia sahirana hoe ty moa le efa nampiasaina sa tsy nampiasaina. Raha vao sesefana izy raha any amin'ny numéro 4 ohatra ianao manesika dia tadidio fa vao sesefanao ambony 4 dia le 4 eo ambany lasa 5 dia 5 lasa 6 dia ainsi de suite ainsi de suite.
Rehefa mankany amin'ny rapporteur koa ianao ka niteny le rapporteur hoe tena tsisy ilana anazy mihitsy ity, dia ho fafanao ty. Rehefa fafanao iny iny phrase anankiray iny dia ny tome 2 zao iny dia jerevy tsara fa tonga dia nataony vadika 2 ho azy le 3 dia le 4 teo mivadika 3, zany hoe tsy miasa saina intsony amin'ny hoe inona ny efa nampiasaina sy tsy nampiasaina fa efa izy manao azy. Izay zavatra ilay tenenina hoe tsika matetika zany miasa saina amin'ny fanoratana an'izy hoe ity dia asiana virgule dia taiza sy taiza dia lasa tsy manam-potoana intsony amin'ilay concentration amin'ilay tena votoatiny. Tsy dia miditra lalina be tsika fa manjary lany be ny fotoana fa angamba any amin'ny fanontaniana angamba ny ezahana valiana raha dia averiko ihany foana fa tsy tonga lafatra koa ny zavatra natao eto fa fifampizarana traikefa fotsiny fa tsy hoe ny tena akory ny tena mahay an'ity zavatra ity. Tafaveriny tsika ary any amin'ilay présentation antsika tamin'ny voalohany. Zay zany momba ilay endnote. Raha fitinina zany izy rehetrarehetra dia inona ny atao? Ny Google Scholar zany Google Scholar dia nataontsika hikarohana dia avy eo hitelechargena le document izay ilaintsika. Rehefa hitantsika amin'ny Google Scholar le document dia sotomintsika amin'izao tereo le référence momba ny bibliographie iny dia rehefa vita izay dia ny endnote no ampitsika anoratana azy. Nasiana an'ity perspective ity moa zany tamin'ilay fanolorana niaraka tamin'ny ministère de l'enseignement supérieur. Ny tanjona moa zany dia hanangana service anankiray manao fikarohana manokana amina resaka document manampy ny mpianatra sy ny mpikaroka manao fikarohana document. Dia raha tafapetraka io service io dia afaka manao fiofanana an'ireo mpianatra sy ireo chercheur amin'ny fikarohana document mba tsy hanano sarotra intsony izany. Raha sahirana ny mpianatra sy ny mpikaroka dia io service io ihany koa ny afaka manampy azy. Ary fahatelo raha ohatra ny mivoatra le service dia afaka manorina logiciel manampy amin'ny fanaovana rédaction ny mémoire na thèse. Izay possible mihitsy zany tsy dia mbola misy loatra. Marihana fa ho amin'ny médecine manokana dia efa misy ny l'article Atsakaviro, laboratoire d'appui à la recherche appliquée à la technologie de l'information et de communication dia efa nisy dingana efa nataon'io l'article io ary tsara tohizina. Zay le izy dia misaotra anareo rehetrarehetra naharitra hatramin'ny farany. Raha misy fanontaniana dia afaka apetrakareo amin'ny commentaire. Misaotra betsaka.